Ya voalohany zegny miarahaba antsika jiaby zay manaraka tsy tapaka ty fandaharana ty, nianjany le fotoagna namezan'ny kandida roa lahy ty antsika anaovanjare face à face, ato à droite zegny Ronaldo tsy takatra, de ato à gauche aminjegny ke Rabedazôly tsy azo. Ke amentsika zare malôha fiarahabagna antsika jiaby alohany ampitsahako fagnotaniagna aminjare. Ya, za moa za Ronaldo tsy takatra fantatrareo amin'izao filatsahako ben'ny tanàna zao dia miarahaba antsika rehetra rehetra mpanaraka ny Tokiky TV a, de miarahaba antsika vola vahoaka malagasy rehetra rehetra, de miarahaba ny mpanao gazetintsika koa. Miarahaba Roberto tsy azo de omentsika Rabedazôly tsy azo ndraiky fitenena. Aleo asiagna somary toky kely. Miarahaba antsika jiaby, ampifaliagna zegny miarahaba antsika jiaby zay magnaraka tsy tapaka ny fandaharagna ato amin'ny Tokiky TV ty, ary faly ny tegnako Rabedazol tsy azo io satria tegna hitanareo fô na ny fomba fihaingoana amizao defa tena tsy azo mihitsy, ary miarahaba ny journaliste monsieur Mel zay Miarahaba anao zay vao nametraka fanontaniagna aminay eto niany vao mitafatafa amin'ity filatsahagna ben'ny tanàgna. Ya, ya miarahaba. Fanontaniagna apetrako aminareo roa lahy voalohany zegny, izy koa lany ben'ny tanàna zegny nareo de ahoana fomba atanareo hiarovagna zava-manan'aina zay alefan'zalahy any ivelany agny? Eny tonga de raisiko ny fitenenana e, Ronaldo tsy takatra zany nanjaiza. Amiko zany an tsotra le izy e. Mila miaina izy, mila libre izy, aleo izy hiaina, mila libre izy, aleo izy handehandeha am'zay tiany aleha e, mila miaina izy, zay ny anah zany hum. Ambela libre zegny bibitsika, biby manan'aigny. Fa tediavinao ahoana ndray rangahy ty e? A? Tediavinao higadra izy, mila libre izy, azonao za no tena anao an'zany a? Za ve no nilatsaka be tanana rangahy ty fa tediavinao higadra izy, aleo libre a! Anao tonton, anao tegna fa tsy ao mihitsy anao e! Zany tsy ao aminao fa sao de enao no tsy ao e! A! Azana! Bibitsika koa zava-manan'aina, tsy azonao zava-manan'aina zay. Mbola tsy lany be tanàna ve enao de tediavinao serena ary ny biby fa aleo izy libre de miaina e! Biby zay tsy avela libre libre be mandeha fahatany am. Le biby tiako teneniny zay nene ohatra sokatra. Ka zay indrindra ange no tiako tenenina anao ry mpanao gazety e! Mila misokatra ianao amin'ny fiainana rehetra, mila misokatra, hitanao, misokatra ny toe-tsaina, misokatra ny rehetra rehetra, mila misokatra ny rehetra rehetra zany ianao e! Zay na na ianao ary mila misokatra ny toe-tsainao hilatsaka be tany ianao, mila misokatra ny zava-drehetra zany, misokasokatra e! Zao, anao zao mitovy sokatra zegny anao, tegna mitovy anao sy le sokatra volagniny zegny. Hein? Ianao Za ko misokatra aminao, normal zany teninao zany e! Za zao misokatra aminao, inona? Zay le problème. Tsy azonao misokatra misokatra. Tortue le biby tena zay rajamo. Ia. Tanao zany. Diso anao tonton, tu es tort, tortue zegny. Sokatra tortue. Zay, izy, izy zany. Za tsy manambanina olona ohatr'izany hoe rangahy ty mila afaka ben'ny tanàna. Ay, le. Mpanao gazety, olona ohatr'izao ve no invité-nareo? Olona ohatr'izao ve rangahy no invité-nareo hiakatra amin'ny plateau? A? A? Tsara zao no masokatra zao zao. A? Mampalahelo. Vahoaka mitsara, vahoaka mitsara. Tao, olo andeha hiady ve dia hinday fidiny, ha? Olo tia bagarre tia borofo andeha fidiny. Za ataonao an'izany Zao ve ben'ny tanàna? A? Za? Hitanao? Zay! Stopper, stopper maloha cameraman fa grave raha ty, stop.